Amin'ny ankapobeny, saika tantsaha avokoa ny ankamaroan'ny mponina ao amin'ny tanànan'i Mahitsy ao. Mahavokatra ity tanàna ity, saingy misedra olana ireo tantsaha noho ny amin'izay filazana izay fa dia hoe misy ny olana goavana sedrain'ireto mponina ao amin'ny tanànan'i Mahitsy ireto. Manana velaran-tany midadasika ary toerana mamokatra ny kaominina Mahitsy. Fotoam-piveloman'ny mponina ao an-toerana ny fambolena, indrindra ny vokatra legioma samihafa toy ny voatabia, tsaramaso ary kovera. Saingy anisan'ny olana nampihena ny vokatra tamin'ity taona ity ny fihenan'ny rotsak'orana. Nambaran'ny tantsaha ihany koa fa ambany ny vidim-bokatra. Eo ihany koa ny fandalovan'ny valala tany an-toerana. Voatabia tony dia tsaramaso dia concombre, haricots verts. Ny olana hitako fa mora zany ny vokatra. Ka mahitsy daholo ny mandray anazy dia mora zany le entana. Dia avy eo mandeha mankany Antananarivo, mankany Majunga. Tsara nefa ny vokatra tamin'ity. Ny andro maina dia maivana e. Tsy dia tsara. Tsy dia tsara. Ny haricots verts sy ny tsaramaso ny aty fa ratsiratsy ilay izy amin'ilay toetr'andro, ny orana tsy avy, ny valala koa namely. Tamin'ity izao ohatran'ny hoe raha tamin'ny hectare izay, raha nandatsaka haricots verts 2 kapoaka izao izay dia nihena kely izy satria maina be ilay tany, dia mamono tena ilay legioma. Tamin'ity izao misy 5 kitapo ny haricots verts, nefa tamin'ny mbola vidiny mora fa izao izany izao vao mba misokatra kely ny tsena dia mba misondrondrotra kely ny vidiny. Amin'izao izany izao efa mba lafo 5000 nefa taloha teo 400, 600 ny kilao. Dia mandeha Antananarivo, Majunga, Tamatave. Raha ny fanazavana dia eo amin'ny 5 taonina isan'andro ny vokatra miainga avy eo Mahitsy mankaty an-drenivohitra ary tafakatra 10 taonina ny mankany amin'ny faritany. Ankoatry ny fambolena dia betsaka ihany koa ny tantsaha eto Mahitsy no mivelona amin'ny fiompiana.